raha tsapanao fa nisy namosavy ianao a dia avy miaraka amiko ity vavaka ity. Ambarako fa voaro aho, ambarako fa tsy manan-kery amiko, tsy mahavita ninninina amiko ny ody. Niza manafika amin'ny fiainako dia tsy mahomby amin'ny anaran'i Jesosy. Izay mangady lavaka ianjerako, izy ihany no hilatsakao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy ho tafalatsaka amin'ny fandrika izay navelatra eo amin'ny laoko aho, fa mahomby amin'izay rehetra atao. Ambarako fa tsy manan-kery amiko ny herin'ny maizina. Izay zana-tsipika rehetra tsy hita maso nalefa mba handravana azy ny ankohonako dia tsy manan-kery fa may amin'ny anaran'i Jesosy. Ambarako fa ny afin'Andriamanitra mianjera amin'ny toerana stratejika an'ny Satana sy ny fahavalo. Ambarako fa amiko ny tanan'Andriamanitra, voaro aho, tsisy afaka mahazo aho. Ny Baiboly milaza ny mitoetra eo amin'ny fiherena izay amin'ny avo indrindra dia monina eo ambanin'ny aloko ny tsotoa. Mialoko eo ambanin'ny aloko ny tsotoa aho, ka ny fiadiana voaforona rehetra amelezana dia tsisy ambinina, ary ny lela rehetra izay miady amiko dia ho reseko lahatra. Arovan'Andriamanitra ary ny ran'i Jesosy Kristy miaro aho. Amen.